Fatahoarina ny fanambarana izay nataon'ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana ny sabotsy lasa teo nitondra ny fanokeviny avy hatrany ny mpitondra avy ao anivon'ny antoko tiako Madagasikara nanambara izy ireo fa tsy mbola misitaka ao anatin'ny fanohanana ny fitondrana misy ankehitriny izy ireo fa saingy nametraka avy apetra kosa. Nitohy hatrany ny fanohanan'ny antoko politika tiako Madagasikara ny fitondrana sy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina izay no amafisina Andriamatoa Razoarimiaja sy Lofinantenaina filoha an'ity antoko ity. Taorian'ny fanambarana nataon'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tao anatin'ny antso Ataribiny sabotsy lasa teo teny Mangrobeoririka izay ny antso amin'ny fanatanterahana amin'ny tenin'ny fanomezana ity lehibe mpanjakana teo aloha ity. Nenay mazava nenay resaka politika natao eto Madagasikara devoir mba ahafahana mampandroso ny firenena no atao dia tokony morona amin'izay doly ny fandraisana ny fanapahan-kevitra rehetra izay atao. Ary izay moa nametraka ny amin'ny hoe dingana lehibe izay iverinay fa tsy azony eritreretina tamin'ny fotoanandro saingy soron'Andriamanitra fa tanteraka ainy amin'izao fotoana dia ny amin'ny hoe président izay teo aloha dia manaiky ny anohana ny président Pierre Nasaketriny anambatra ny fahaiza-manao mampandrosoana ny firenena. Aminay zany zava-dehibe satria fantatra tsara fa président Ravalomanana dia mbola nanamafy an'izay fanohanana izay roa volana teo zay. Aminay zany zavatra ngezabe ary ny faharoa manakaraka an'izay dia non seulement izy nanohana an'izay lay nametraka an'izay fanohanana izay fa nametraka ihany koa ny amin'ny hoe raha ohatra ka momba ny tetezamita tsy mampaninina azy ny amela ny président Andry Rajoelina mba ahafahana mieritreritra ny ampilamina ny fiainan'ny malagasy. Aminay zany zavatra ngezabe fa dingana anankiroa ngezabe zany fa tsy dingana anankiray intsony ahafahana mieritreritra ny ampandrosoana ny firenena. Ka aminay tsy resaka adaladala kely ery ananariny mbola tokony hoe anakanana ny zavatra ohatr'izany fa tokony mba atao izay atanteraka an'ilay izy mba hiadana an'ilay vahoaka malagasy amin'izany. Raha momba ny antoko politika tima manokana dia eo ampamelomana ireo rafitra rehetra ny antoko melony anatanterahana ny Congrès nasionaly. Amin'izao aloha izay zany dia miezaka mamelona ny rafitra izay miainan'ny antoko satria tsy maintsy rodena ilay izy efa enina taona tanoany zany tsy dia niasany loatra dia efa manomboka tsy maintsy alana ihany aloha ny dégripena daholo izy rehetrarehetra. Dia rehefa mipetraka daholo zay mihodina tsara ny système dia mandeha ho azy ny congrès rehefa avy eo. Mety hoe misy délai ve ao anatin'izay? Mbola tsy tia metraka délai aminareo zay amin'izao fotoana fa tsy maintsy ho eninareo ihany tsy hanihitsy ho afeninay. Hatreto dia tsy nanome daty mazava ny mety hitsahara amin'ny fiaraha-miasan'ity antoko ity amin'ny fitondrana ankehitriny ireo mpitarika ny antoko.